Atolotry ny Maps Radio ho anao izao. Lova. Tantara nosoratan'i Bitsiky ny Voary, novelomin'i Miaritsoa Alimangina, Jado, Tojo Raherlantson. Niaraka tamin'i Nioniarimalala sy Avotra Andriamifidy. Tojo Raphaël no nandray feo. Basta no nikirakira ny lafiny ara-teknika. I Artoko no nanatontosa. Lova. Dia hanao inona akia ndry izao? Aiza no hianatra? Za lesy te hanao paramed a! Toerana hianarako indray vao ho tadiavina e! Zany ô! Tsara kosa izany ko! Nareo sambatra efa tafita dia aiza tokoa ianao no hiasa? Any amin'izany CEG Vatomandry izany akia! Nga tsy raharaha e! Na ny fomban'olona any ara zao mbola ianarana daholo. Hum! Dia ahoana izany Miora? Manaraka any izy rehefa vita ny mariazinay ka! Hay ko! Fa misy zavatra saika ho teneniko an'lah marina hoa e! Inona izany akia? Ohatran'ny tsy tandray aho ka. Lazao moa e, ndry koa o! Aa lesy a! Ok izao ihany. Tsiry ô! Ahoana akia? Dia ahoana hoa ny raharahantsika e? Elah ty handeha? Fa reny efa niresahantsika ireny e! Aleo volana mai no atao. Amin'izany mba mety efa misy vola kely. Aleo mihitsy aloha kia hanangonangona kely e! Le toerana iasantsika koa nge mety hifanalavitra e! Dia ahoana izany? Ka lazain-dry hoe Vatomandry moa izy teo? Ie! Ny anao nge mbola tsy noteneninao ahy e! Aiza le izy? Oay! Fa angaha moa tsy efa nasehoko ka? Aa! Fa angaha efa tonga? Ie, omaly. Hay tokoa moa tsika mbola tsy nihaonako. Vatomandry koa k'iny ah! Angaha? Milay kosa izany ah! Tena faly aho fa samy CEG Vatomandry tsika sy ndry. Ao aloha câlin kely chérie ah! Tena faly be aho lesy ah! Saingy bebe zao no mimenomenona hoe lavitra be hono. Oay! Ndao handeha fa efa ora fanaovana répétition anie zao e! Tary tsika fa ndao! Amin'ity ngamba no anaovantsika fety farany aty an-tanàna. Dia zay zany ny anjarantsika e! Sabotsy hariva tsika manamboatra ny podium dia maraina manadio ny fiangonana sy mandravaka azy. Fa nga moa tsy anjaran'ny MDMK ny mandravaka ny fiangonana e! Sady mandro ny sakafon-dry mopera. Ie, fa tsika manadio dia ny tanora lahy mikapa kitay sy matsaka. Oay! Adinoko amin'ilay nipetrahantsika teo ry reto ny telefaoniko a! Aleo aloha alaiko vetivety. Tonga dia mandeha any nareo fa enjehako. Tsiry a! Ho lazaiko amin'lah amin'izay ilay zavatra. Ilay saika noteneniko an'lah tamin'iny e! Hay tokoa moa, fa inona akia izany e? Oay! Misy miantso aho. Mioro ity fa andraso kely aloha. Allô? Ahoana akia? Efa lasa lavitra angaha nareo? Aa! Eto amin'ity fiolanana kely ity izay. Hay! Za ato akaiky ato fa tsy mifankahita fotsiny tsika amin'ilay fiolanana. Zay fa tazako nareo. Tapaho amin'izay. Humm! Efa io Miora fa aleo amin'ny manaraka teneniko an'lah ka. Ndry koa fa maninona zao raha tenenina? Humm! Tena aleo tsy zao aloha ka. Tratrako ihany nareo. Tandremo ary misy manao akambo eo rapitso a! Indrindra fa i Tsiry be any ihany be io, tsy matotra mihitsy io rehefa manao tantara. Ndry ary mamalakira ndraindraiko. Samia ry reto matotra fa ho afa-baraka eo anie e! Ary ndao haterinareo dafy efa ho maizina ny andro. Ndao fa haterinay ndry e! Ndao haingana ary e! Oay! Inona reto izany? Fa misy inona? Io indray miora sy ny hatairany. Inona izao izy eo? Tsy misy n'inon'inona akory. Ohatran'ny nisy nikitika aho ko! Sady ohatran'ny nisy aloka mainty be ny nanapaka teo e! Za koa nahita an'iny. Alika angambany? Ze eo reto dia mampitahoa-tena fotsiny eo. Soa ihany f'efa tonga tsika. Tonga ndry fa lasa zay akia. Andraso aloha tafiditra aho vao mandeha ka! Tonga dia midira haingana ary ndry anatra fa taraiky eto izay e! Ie, veloma nareo! Veloma akia, dia mifohaza maraina be an! Dia omano tsara ilay ranombavaka sao dia miboredika eny aloha eny. Maps Radio, 90.2. Enao ve hoa mopera tsy mahatsikaritra hoe ohatry ny mangina be zany ity toerana misy antsika ity a? De maninona ndray ozy frera ka? Mahatahotra ndray Naivo kely a! Aiza ny finoa-se e? Ary atsimo ary anie misy lehilahy maromaro matory k'inona ny atahoranao? Ny sakafo hanina ry se a! Aa! Ohatry ny mari-koditra ihany aho ko! Manampy akanjo raha mangatsiaka. Zay ary nenao. Ny inona e? Tsy misy n'inon'inona izany eo. Mama! Zezo! Humm, mangina hoe? Inona tokoa izany? Mivavaha fotsiny. Mifantoha tsara ianao frera. Mopera! Tena mpamosavy nenao fa mangovitra be a! Inona le atahoranao e? Olona ato an-trano anie tsika e! Tazomy ity baiboly ity dia mivavaha. Za hitazona menaka manitra sy lakroa sady hivavaka ihany koa. Mopera! Mbola zany foana anie enao. Marina tsy mivanininika ohatran'ny devoly voky rano voasina. Mangina hoa dia mitsangàna teo ambony fandriana teo. Avia eto akaikiko. Ary aza rebirebena aloha a. Tena mangovitra mopera. Latsaka. Zavatra mafanafana be latsaka izany. Latsaka. Inona ny latsaka e? Tazomy tsara tsy ho latsaka aloha. Mopera, tena sarotra be ity. Tena tsy mety fa efa latsaka. Efa hoe tazomy mafy hoa. Mangovitra mopera. Inona ary ity? Loza! Ary toa mandriaka. Ie, mandriaka. Andao miala ika Hilalao tsika androany e Lasa! Ndao miala alika fa hilalao tsika androany a Lasa! Ray maka vary, reo ny omakomana. Kely dia lasa. Mama! Tena boay kely tsy. Mpamosavy tsy tafiditra akory dia atahoran'le zazalahy ty. Aleo aloha velomina. Orse frera. Frera hoa. Ah zay kosa ko. Atanjao tsara ny saina fa tsy maintsy mbola hiverina eo reny frera. Ndao hiala tato mompera. Ee se ko. Tsy ho raisim-potsiny ihany e. Mila matotra tsara ianao fa ho vohaiko ty varavarana ity de raisim-potsiny eo reny. Inona? Môpera? Aza manao an'izany re tahian'Andriamanitra ianao e! Aleo aloha izany ho eto anjoron-trano eto raha hanao an'izany ianao ka. Ary aza helingelenina ary aho e! Tsy sokafako akory ny varavarana fa lakile fotsiny no vohaiko. tena loza marina. Tsy misy atahoran'se zany e! Za jerena de manga ny lanitra. Ny andro aza maizina ko aiza izay lanitra manga io mopera? Tsy haiko ozy ty fa efa miarahaba reny e! Tratry nareo zay. Be reny ianao teo. Apireto ry frera io jiro io hijerevantsika an'io mpamosavy io a! Malaky ianao e! Ary aleo aho maka ny anjarako fa mafy tamiko loatra ny nanaovanareo anah. Kay! Aza taniska am-poniko ry ahy e! Fanahy aky ahy e! Miherena ary ianao teo fa aza mikohaka eo e! Manao anay tsy mahalala matiko, menatra menatra. Ary miteo io ry se a! Loza! Toa mama be! Fa inona no ty ataonao? Asehoko ao am-piangonana sady alaiko baraka ianao rahampitso. Fona le mopera, aza atao an'izany re za fa tsy hanao tsony e, tena fona le mopera. Mifona mifona inona e? Nanao anay ianao tsy mahalala maty ko mifona mifona. Sa jere ty ianao. Diloilo firy barika zao no nahosotra taminao ty? Ny aza moa dia latsaka nandriaka mihitsy le latsaka zay tsy ho latsaka. Avelao re aody e! Mifona re mopera a! Mandehana ianao mody fa raha mbola maheno anao aho hoe manao an'io zavatra io ianao dia atolotro ny manam-pahefana ho gadraina. Manomboka androany ianao dia tsy mahazo mandray kominio intsony fa raha hitako dia alaiko baraka ao am-piangonana. Misaotra betsaka re mopera a! Ay, marary ny lohako lavitra tsy afaka mitsangana, jereo sola daholo ny lohaliko, ny androko vakina. Dia inona no raharahiako an'izany e? Fa lasa ianao mivoaka any, angaha mora ny nanaovanao anay? Mpamosavy milevina amoron-dalana ka matatesa valin-kitsaka e! Ay, fa nahoana re no te hatosika e? Ka zany aloha no misy e! Mahatsiaro azy mafy. Malagasy People Standing Radio. Mikarakara maraina anie dadabe zany e! Ie, mikarakara an'ireto voninkazo vao namboleko ireto aho retsy a! Maniry tsara kosa izy izany ko! Hum, vitsivitsy ihany aloha mba maty e! Ary lasa aiza hoa bebe e? Nga mbola tsy nifoha? Mbola matory ao izy no nilaozako fa milaza manavinaviko. Zany ve? Hum. Saika hiantso anareo hisakafo nge aho f'efa masaka izy ao e! Hay ve! Ndehana fa ho avy re anaka a! Sady misy resaka saika ataoko anareo sy bebe nefa izy zany mbola matory. Fa resaka inona izany anaka? Aa! Andraso rehefa mifoha bebe dia miresaka eo tsika e! Eny ary ny ora a! Ty aloha ny sakafon'i dadabe dia mazotoa fa aloha ny bebe ateriko any sao dia tena marary izy eo ko! Eny ary anaka fa misaotra a! Ndana marina aloha atero ny sakafony. Bebe ô! Bebe e! Ahoana retsy a? Mifohaza fa efa masaka anie ny sakafo e! Ity ny sakafonao. Apetraho eo fa hohaniko io rehefa avy eo e! Fa manina raha tonga dia hohanina fa mangatsiaka eo anie io e! Ary manina koa tenao no misaron-doha? Tsy sempotra ao ve? Aa ka! Mangatsiaka retsy a! Fa aiza anefa ny marary an'i Bebe e? Sao dia entina any amin'ny dokotera? Aa ka! Ok izao ihany fa efa mba nihinana fanafody anie za dia mba efa nihafanafana e! Eny ary fa lasa aho ko! Dia hohano io sakafo io rehefa avy eo a! Eny re anaka ô! Bebe Amioro ô! Ody ô! Manahoana ndry? Mitady an'i Bebe e! Eny akia! Ao nga izy? Saika haka an'ilay fitatazan-drakotra hono aho hozy izy neninay fa nosasain'i Bebe anareo. Izy aza akia maharary aoko. Zany ve ki? Andraso aloha hoe jereko. Dia mba teneno akia izy fa mandeha aloha ny MDMK a! Mbola hanomana zavatra sy hahandro ny sakafon'i Mopera mantsy. Eny akia a! Bebe a! Aiza hono ilay fanatazan-drakitra nosasainao? Dia mandehana aloha hono nareo. Jereo ao ambadika ao re tsy a! Za tena tsy afaka fa voan'ny tazo mahery. Ary aza misalobona ao aho bebe, sempotra anie e! Tsy maninona re tsy a! Mandehana ianao miomana fa zao tara eo koa e! Eny ary, mahazoa fahasalamana bebe e! Eny re tsy a! Vita ihany iny ny fety ry zareo a! Tena nahafinaritra ilay izy a! Tena tsara aloha e! Tsy nampoiziko ho tafavoaka ohatrin'iny fa ny nampime ahy ilay tsiro tena nianjera nanapomba ho mamy mivilavila kay! Tena nianjera mafy tokoa! Naharary iny a! Raha tsy mody nosintomiko haingana dia notatazan'ilay hazo maranitra be teo! Tena henjana aloha e! Fa tsisy nafantatra fa heverin'ny olona fa tantara ihany le izy. Hum, ary andao amin'izay hody ka! Efa voalamina tsara ireto entana ireto. Ndao tokoa fa maizina ny andro e! Za matahotra sao hisy tahaka an'ilay indray mandeha iny indray. Za koa kia matahotra. Io indray reto le sary tahotra a! Humm! Ary aza mandeha mafy be fa tsy arakay ny dian'lah ka! Eny hoa! Mba andraso ry Tsiry a! Ka haingana e! Mangatsiaka izany! Za koa kia a! Fa inona aloha izany no tena tsy nitondranareo akanjo mafana e? Dia iza izany no omeko anao an'ity akanjo bahako ity nareo roa? Aleo anaova miora fa tsy maninona e! Ay, ity ary e! Tena maizina koa izany andro izany a! Soa fa mazava tsara ity jiron'ny telefaoninako ity. Za zany ry reto tena matahotra handalo ao amin'le fasana ao aloha ao a! Io indray raha tahotra a! Hita hoa! Tsy fantany hoe ny anjelin'ny Tompo anie ka miaraka amintsika aty e! Chut nareo koa! Ao ary fa tsy hatahotra aho e! Io fasatokana io nge ka malaza fisakana ny mpamosavy e! Ah! Mivavaha fotsiny ry dia esory ao an-dohan-dry izany eritreri-dratsy izany e! Eny ary e! Kay! Tapaka ny kapako! Dia atao ahoana izao io? Marina raha tsy tafintohana mihitsy aho. Shh! Vimbino rangahy dia mandehana tongotra a! Efa akaiky ny fasatokana. Sady lobolobo be aty a! Lasa matahotra koa aho izany. Lavitra loatra koa anie ilay fiangonantsika e! Nareo a mba mangina fa lalana zorina. Henonareo ve reto izany vorondolo be izany a? Za aloha maheno e! Aa andao handeha mafy fotsiny dia akombono ny vava fa tsy. Marary be ny tongotro tsy mikapa. Oay! Tsiry a! Tsiry! Ahoana e? Fa inona foana ary ny ndry? Henonao ve izany ohatry ny mitarika rojo vy any anaty kirihitra izany? Heno hoa! Za koa maheno. Henoko izany fa za tsy hiteny. Vao maika mantsy reto hatahotra io. Aa aleo mody tsy henoina ka. Tsiry a! Tsiry! Tsiry! Oh ramatoa! Ahoana e? Fa ianao ve tsy hifoha ao mihitsy e? Amin'izay mizaha lobin-damba ao. Sangesan'ny marary e! Marary daholo ny vatako. Ny tena tsy afaka mihetsika mihitsy aza ainy a! Sao dia ho entina any amin'ny dokotera ary ianao ity hamonjy hopitaly aloha. Aa ka! Efa nomen'i mopera fanafody aho teo. Ao aloha mba miarina kely ary misakafo e! Ao. Ie ka! Aza sokafanao ny lohako fa mangatsiaka re a! Etry, ka ahoana ny hisakafoananao amin'izao? Apetraho eo fotsiny re Fotsy a! Resy ala miora. Izy ary hatramin'izao mbola tsy tongako, ny andro efa alim-be. Aza hitako ry lanitro. Aza hitako ahoana e? Anka, ndana fa ho any koa io rehefa avy eo e! Hafahafa mihitsy ny aretin-dramatoa io ka. Sao dia ho lasa adala ary. Aiza ve ka hisalobona foana. Na andro na alina dia tsy mety mihinan-kanina koa, indrindra hoe eo imason'olona. Rehefa lasa ny olona izay hono izy vao mihinana. Misalobona indray avy eo. Izy amin'io tsy afaka mihetsika sady tsy mety ho entina any amin'ny dokotera. Tena aretina hafahafa ka. Amin'izay dia tsy avelany hatory eo akaikiny fa aty an-dakozia. Aleo aloha ao rehefa izay no tiany e. Aleo henohenoina eto ka lamiora sao tonga eo. Aiza koa ary reny amin'ity andro efa alim-be ity. Andry andry ihany aloha fa henoko eo foana reny rehefa tonga e. Dia ho resy tory be eto aho ve sanatria. FM 90.2. Fa tsy iry ve marenina tsy maheno an'izany e? Henoko izany fa inona ary ny atao e? Andao hihazakazaka haingana ka hiala amin'ity toerana ity. Jiolahy ve izany sa mpamosavy? Aiza no nahalalako an'izany e? Haingana fotsiny. Haingana nareo fa miha manantona izy izany a! Aleontsika manavotra aina. Haingana nareo e! Loza ity marina! Mihazakazaha haingana! Haingana hoa! Haingana nareo e! Haingana ry izy roa vavy a! Tsiry a! Tsiry! Azony a! Ataony soavaly anie ahy e! Loza! Loza fa tena tarikiny ihany io! Soa fa misy an'ity medaly sy lakroa aty. Mama! Aty am-paosiko. Eh, toa tsy matahotra aho. Ary aleo hiverenako any. Tsy toniko amin'ny volony io soavaly amin'io dia akibiniko ery. Ireny ny sasany fa tsy sahy manatona ahy. Iny an'ity! Iny koa ny daka mandrivorivo e! Ay! Ay! Fa hiditra atao ty! Ho aiza e? Ho aiza e? Mbola ho azoko tena ry Tsirikely a! Miora! Miora! Tazomy mafy haingana ny tanako dia andao hitsoaka! Ary aiza volana? Tia mitazona ny akanjonao ty aho! Haingana e! Haingana fa io aloha io ny tanàna! Iza koa ireo anaty tatatra tsy ny trano ireo? Safoy ny faladianareo e! Dia safoy koa ny lohanareo haingana! Haingana! Haingana dia aza manalavitra ahy! Avadio iny akanjoba iny ry Miora a! Avadio koa ny volana dia anaovy mivadika. Ary haingana amin'izay e! Zay fa lasa nanao tari-dositra ry zareo. Andao. Andao Miora aterina. Zay. Marina izany. Mianadahy fa mba akaikaiky trano ihany. Tena marina izany e. Haingana akia ry Miora. Domidomy haingana ny varavaranareo. Dadabe a! Haingana akia. Dadabe! Vao aloha ahy e! Dadabe! Zay. Iny fa mivoahan'i dadabe anareo ndry. Veloma. Misaotra dia veloma nareo. Veloma akia! Veloma nareo! Zay an! Oh Renikala! Renikala ô! Haninona e? Miherena ianao dia mba sokafy io lamba mandrakotra ny lohanao io e! Misy mpikambana namanao hanampy anao reo. Ah, aiza rangahy ty a? Andriamanitro ô! Fa naninona ity tarehanao sy ny andronao? Io ratra be io ve no nafenina tao fotsiny? Mandroso re re olona! Andray ty ry Dia manao ahoana ianao izao? Tsy dia maninona rekany e! Aiza daholo ny ekipa toa ndriko irery no nakaty? Mbola ho avy eo re zareo a! Hay va re e! Fa zao e! Mba mba nifahananareo ihany ve ny ankizy? Raha tsy afaka ndriko dia mba lazao ry bozy lava fihinko e! Fa any hono hoe le vorona eny ambony avaratra fa zao dia maty mosary eo reny! Kely mahery koa aza adino an! Loza ity marina, afa-baraka amin'ity ramatoa ity. Humm! Tena aleo miala teto ka! Afa-baraka eto. Fa inona koa ty lazain'i bebe e? Eny hoa! Nareo ve mi-delire e? Eny hoa ry retiko. Miora! Miora! Raiso kely re ny tanako anaka. Za ve hahazaka anao? Fa hiarina ve? Raiso aloha e! Raiso moramora fa za hanarina azy e! Aleo fa ampiako re ianao ry Ngabe a! Raiso tsara ry kala kely ty a! Ainga ndriko! Ao ary e! Mitazoma tsara bebe a! Zay! Vita! Vita! Vita e! Vita! Misaotra retsy a! Misaotra ndriko a! Inona ny vita e? Dia inona ny isaoran'i bebe anah? Andeha za aloha ry izy mianaka fa vita. Eny re tsara anaka, ataovy tsara ny asa a! Bebe, fa maninona bebe e? Dadabe a! Adaboy izy dia jereo fa hafahafa be anie e! Toa tsy miteny ianao dadabe fa mivandravandra fotsiny a! Dadabe hoa! Eh! Lasa izy retsy a! An! Bebe! Fa maninona izay no laozanao e? Bebe! Bebe hoa! Ok izay anaka! Mahereza fa efa tsy namantsika intsony izy. Maninona ary aho isaky ny amin'ny 12 alina dia taitra foana e? Sady ohatry ny te hivoaka any an-tokotany izany. Vao maty kelikely bebe dia toa lasa fahazarako ilay izy. Omaly moa dia tena tsy voafehiko ny tenako fa lasa nandeha mihitsy. Telo volana izay no nahafatesan'i bebe. Toa malahelo azy izany foana aho. Humm. Aleo tsy eritreretina fa mamparary. Dadabe a! Dadabe! Ahoana anaka? Ty ny sakafonao. Za io mbola nakoban-damba. Misaotra retsy ry Miora kely a! Te hividian paracetamol avy eo fa tena marary ahy mafy izany lohako izany. Eny dadabe a! Maps Radio 90.2. Rahoviana tokoa izany ianao no handeha? Amin'ny herinandro. Ny Miora izany tsy haiko raha efa handeha na tsia. Dia asa tokoa lesiko. Mampalahelo le dadabe any raha lasa eo iny. Izy irery nge sisa ny ao e. Eny akiako. Otry, fa inona koa no rakorahan'ny olona vao maraina ity e? Tsy haiko a! Tsy ilay mpanao baolina handeha ho any avaratra any ve izany e? Ngamba tokoa akia. O ry Tsiry a! Tsiry! Mpamosavy tratra anie hono e! Eny hono! Toa hoe tao ambany fandriana no nipetraka? Ie! Dia avy eo natory hono ilay renin'ilay zazakely dia nangalariny nentiny nitsoaka ilay zazakely anie e! Ny volony anefa toa tsy misaritaka be. Ie! Dia nifanenjehana hono e! Dia tratran'ny dokotera. Ie! Toa hoe nidina any amin'ny gendarme any honko. Andao ry Tsiry hojerena a! Aa! Za tsy ho any ka! Za moa ve tsy iray amin'ireo nanadala antsika ireny ihany? Ndao moa ry Tsiry a! Haingana lesy a! Ndao! Ndao ary e! Za koa mba te hitaingina aleko foana. Ao moa nareo mba hijerevanay e! Azafady kely anie nareo e! Andao ry volana hody sao dia hiady aman'olona eo a! Shii! Efa tonga eto ve dia hiala maina indray e! Ianao no tsy te hijery an! Oay! Loza inona ary ity? Tena tsy nampoiziko. Tsiry a! Ao elah raha hijery e! Haingana lah! Fa misy inona? Teneno ahy fotsiny izay hitandria ao akia! Za handeha hody ka! Za tsy hiteny fa mba mandehana mijery e! Zava-doza anie ny ao ry Tsiry e! Miditra any an-trano mihitsy ve? Aa aleo aho hijery rehefa tsy hiteny ry ka! Aa ka! Le mpamosavy ao am birao an'ny zandarimo anie izany e! Fa ny olona efa eo am-baravarana daholo mijery, haingana elah raha hijery. Hay, eny ary fa aleo aho any e! Andriamanitro a! Miora! Fa inona ty nataon-dry? Ndao ry volana a! Inona izao no tsy nitenenanao hoe miora ny ao? Aa! Soa ianao tsy mino ko! Mpamosavy ange hono le bebe an'i Maty iny e! Dia izay le saika noteneniko anao tamin'iny fa hoe efa henonao ve hoe mpamosavy ny bebeany? Tena loza izany Ngamba nitondrany tamin'iny rehefa maty izy ry Tsiry a! Tena loza izany! Tsy mba hijanona aty aho ka! Rahampitso ihany aho dia handeha fa ho afa-baraka aty raha izao no mitohy! Tsy nampoiziko! Humm! Courage elah e! Andao ki hody a! Hono ary Miora, inona ny zavatra tsapanao voalohany taminao vao nanao an'izao zavatra izao? Tena tsy sitrapoko ny nanao an-dre Mopera a! Hum. Ny tsaroako dia vao nandray ny tanan'i Bebe aho dia hafahafa izany. Isaky ny alina aho te hivoaka izany foana. Ohatran'ny misy hery mitondra ahy. Ary tamin'ity indray andro ity dia lasa tokoa ary nanao ny tsy fanao. Mifona re e! Dia misaotra anao koa nanavotra ahy. Hum, tsy misy isaoranao izany anaka. Izay no maha mpanompon'Andriamanitra ahako. Misy zavatra napetrany taminao ve aloha e? Ie, fa mbola tsy voajeriko hatramin'izao. Misy vilany nonga ao an-doha fandriana ambany farafara ao hozy izy dia misy gony misy zavatra. Hitako mihitsy ireo fa tsy fantatro dia izay no tsy nikitihako azy. Ao, toroy lalana ary aho hangalako azy e! Ndao ary e! Reo, reo ambany fandriana reo mopera a! Azafady hoe ndry ko hakako azy e! Ndana tonga dia mivoaka dia andraso any an-tokotany aho. Tezitra amin'i Miora ve Tsiry? Aa ka! Izy aza akia mampalaheloko. Fa tena tsy vanona le rafotsy be ndoza iny a! Nga ndry tezitra aminy e? Aa lesy a! Za aza malahelo azoko. Tadidiko tsika le nilalaovin'ny mpamosavy ireny dia nisoavaliany anie Miora tamin'iny e! Tena tsy sitrapony io ry Tsiry a! Izy ara matahotra mpamosavy fadiranovana mihitsy ko! Reto avy le izy e! Manaova boribory tsika fa ho avoakako eto ireto fanafody ireto dia hodorako. Rehefa may ireo dia afaka miora. Satria mantsy efa may ny ody ratsin'ny nenikala. Aiza no misy kitay? Mba hijereo kely vetivety anie e! Tena loza ny nahavitsiko ny bebe anareo. Andraso angalako kitay ao an-dakozia. Reto re mopera. Andraso ary ararako izay ato anaty gony ato. Oay! Toa saribakoly. Dia jereo koa fa vakana maramara be. Ta, tapa-kazo inona daholo ireny? Oay! Misy saribakoly kely lahy sy vavy reto, jerenareo! Maty aho mama! Karandoha kely ity mikodia aty amin'ny tongotro ity. Loza marina! Loza inona re ty nataon-drenikaly e! Tena tsy mahalala n'inon'inona aho zany hatramin'izay. Aiza le vilany nongo teo? Io aorianan'ny mopera io. Ka andraso ary aloha hoe ho vakiana. Oay! Biby lava be! Matahotra! Matahotra mijery a! Ay! Oay! Sakano fa dama mankaty! Inona sakano e? Eh! Oaiza! Avia le biby ratsy ty aty! Mopera! Aza kipily aty ka! Matahotra mama! Ay! Mama! Loza inona re ty ry lanitra ô! Tsiry ny briquet a! Ampireto io kitay io! Io dia dory haingana ireo tapa-kazo zavatra rehetrarehetra ireo e! Za hiambina an'ity biby ity aloha. Eny ary e! Mirehitra ity mopera fa misy zavatra mamofona be a! Mksa ary se fa ho ako piliko ao ty manditra be ty e! Ho aiza e! Handositra ho aiza? Aty! Ao, miara maty amin'ireny kiala ao! Misaotra re Mopera a! Raha tsy teo ianao dia tena lasa mpamosavy matihanina ny zafikeliko. Za anie efa tsy nety nandray ny tanany fa nasesiny tsy nisy farany e! Tena misaotra Mopera a! Zava-dehibe ny nataonao tamiko. Taminay moa izany e! Ny Tompo anie homba anao hatrany. Fa inona izany no dikan'ilay tanana raisiny fa tsy azoko? Ny mpamosavy an! Alohan'ny hahafatesany dia mitady an'izay hamindrany ny fahamosaviany. Izany hoe izay olona handova azy e! Izany ve? Hum. Hitako eo ary vao nandray ny tanany aho dia hozy izy hoe vita. Bebe tsy vanona. Adidiko mihitsy iny anaka. Izay ny atao hoe lova. Izany hoe ianao no nofidiny handova azy. Dia tena tsy hamosavy intsony ve za Miora Mopera? Eny hoa! Aa ka! Efa may daholo ireo ody ireo dia efa afaka izy. Fa zao nareo ndao hanaraka ahy aloha. Ody hiovina amin'ny rano voasy ny miora. Aleo miaraka any daholo e! Idio ny trano dia ndao handeha fa ateriko amin'ny fiara nareo rehefa avy eo. Dia afaka mivady ihany zany zay ry mopera? Ee, tsy misy atahorana tsony ry se a! Hay! Avia aty akaikiko ry Miora a! Tena tiako foana ianao. Misaotra Tsiry a! Saika very no afoko no lelova. Natolotry ny Maps Radio ho anao teo. Lova. Tantara nosoratan'i Bitsiky ny Voary. Novelomin'i Miaritsoa Alimangina, Jado, Tojo Raherlantson. Niaraka tamin'i Niony Harimalala sy Avotra Andriamifidy. Tojo Raphaël no nandray feo. Basta no nikirakira ny lafiny ara-teknika. I Artouk no nanatontosa. Lova.